Olona iray no namoy ny ainy vokatry ny valana aretina COVID-19 teo anelanelan'ny 2 sy 4 marsa teo, araka ny tatra avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Izany hoe tafiakatra 24 sy 7 sy arivo ny isan'ireo lavy nyity valana aretina ity hatramin'ny nidirany teto Madagasikara tamin'ny volana marsa 20 sy 1 arivo. Tranga vaovao miisa 30 ihany koa no voatily tao anatin'ny herinandro, tao anatin'ny fitoliana miisa 5 sy 7. Izany hoe manodidina ny 2 faingo 5 isanjato nitahany fisian'ny valana aretina eto amintsika. Teto Analamanga no nahitana ny 23 tamin'ireo tranga vaovao, 9 tany Vakinakaratra ary kosa tany amin'ny faritra Atsinanana. Miisa 7 ireo manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao ary tsy misy tranga ahitana fahasarotana loha.